Vaovao ny federasiona kosa avy niatrika fivoriana iraisampirenena ihany koa ny filohan'ny federasiona mahakasika ny fampivarana ity taranja ty amin'ny ankapobeny. Efa tafaverina eto an-tanindrazana moa zany Andriamatoa Marcel Rakotomalala izay filohan'ny federasiona ao anatin'ity fanadihadiana ity no anazavany ny diany tany ivelan'ny tany. Fantatra ihany koa izao fa dia isy ny fampahafantarana ireo ekipa-pirenena malagasy ao anatin'ity taranja bola lavalava ity na ny maki zany izay isy zara roa dia ny maki A sy ny maki B izany izay ampifantarana eny amin'ny kianja maki amin'ny faran'ny herinandro zao. Isy ihany koa ny lalao izay karakarain'ny federasiona entina indrindra hitadiavam-bola ka anampiana ireo trabona any Atsimo. Namita iraka kely tany ivelan'ny tany moa zany ny présidenty fédération niaraka tamin'ireo staff technique, directeur technique national, ny directeur administratif, ny trésorier nizahatra nale tany dia nanao auto-évaluation zany, tsy auto-évaluation fa audit sy évaluation ny reo firenena valo matanjaka eto Afrika amin'ny resaka baolina lavalava. Dia tamin'izany audit sy évaluation zany no nahitana fa mbola be da be ny zavatra tokony ahitsy amin'ny resaka fanaovantsika an'ilay hoe performance zany. Zany hoe iny zany le fironanana makany amin'ny professionnel zany, ary teo mihitsy no somary nibaly toerana tamin'ny zavatra nodiniana tany. Ankoatran'izay moa zany dia amin'ny volana Jolay no aveloko ny expert ny IRB zany hijery ny kianja efatra izay ho afaka andraisana ny Coupe du Monde amin'ny 2014. Ary eto dia somary gaga tonga teto fa ohatra nisy olana ny hoe fanamboarana ny kianjan'ny Malakam. Ny kianjan'ny Malakam dia tafiditra ao anatin'ilay kianja izay anaovana ny Coupe du Monde amin'ny 2014 zany, ary zay no anisan'ny nifampidinian'ny fédérasiona tamin'ny tompon'andraikitra Madarel mba handraisany an-tanana ny fanamboarana an'izy io ahafahantsika mandray ny Coupe du Monde 2014 eto Madagasikara. Ny mikasika ny voninkazo mahatratra izay mahazo ny Filohan'ny Atsimo dia amin'ny asabotsy ho avy zao ny federasiona Malagasin'ny rugby dia manaza ny mpity baolina lavalava rehetra sy ny mpity fanatanjahantena zany ho avy amin'ny kianjan'ny maki eny Antotapenaka fa isy lalao baolina lavalava izay ho ataon'ny maki de Madagasikara eny ekipa nationale zany sy ekipa nationale B ho fanomezan-tanana an'ireo avatsika trabona any Atsimo. Zany hoe isy tatirakitra zany ho atao eny fa tsy fidiram-bola moa zany fa tongava maro sady hijery ny hoe saran'ny ahoana ny version ny maki atsika amin'ity taona 2013 ty andraisantsika n'ilay kanina izay atao amintsika amin'ny 4 volana Jolay.